Miarabantsika rehetra tompoko lasy tompoko vavy amin'izao takariva izao tonga sotona sy n'izao fandarana manokana izay anasana ny filohan'ny tetezameta teo aloha Andriamatoa Andry Rajoelina izao. Dia miarabantsika any an-tokatrandro na eto Madagasikara io na amin'ny ranomasimbe Indiana na ny manaraka ny fandarana ihany koa any rehetra ny manerana an'izao tontolo izao Afrika, Europa, Azia, États-Unis ihany koa izay manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny internet moa izay. Miarabanao Andriamatoa filohan'ny tetezameta teo aloha tonga sotona sy n'izao fandarana manokana izao. Miarabanao Naté ary miarabanao ihany koa namananjaka ary indrindra miaraba ny olom-pirenena rehetra izay miampitrano an'izao fandarana manokana izao ary indrindra koa moa satria fetiny iray androany dia mamela ahy ianareo isotra ny raitsotoa izay nahary ny tany sy ny lanitra ary ny tahantsika ho tonga amin'izao fotoana androany izao ary miaraba manokana ihany koa any raim-pianakaviana rehetrarehetra izay andry iakinan'ny tokatrano ary tehana iateherany fianakaviana ho totsoany ny fanirinin'ny raim-pianakaviana rehetrarehetra ary atotosany adidy sy andraikitra iatsoroan'izy ireo tsirairay avy na eo anivon'ny firenena na eo arivon'ny fiarahamonina na eo anivon'ny fianakaviana. Miaraban'ireo ray rehetrarehetra ihany koa izany izay manaraka an'izao fandarana manokana izao ary miarabanao ihany koa natratry ny fetin'iray Andriamatoa Andry Rajoelina. Misaotra Naté, za moa ny ray rehetrarehetra mbola azoko lazaina hoe sambatra ihany satria afaka nankalaza an'izany miaraka tamin'ny fianakaviana fa za moa dia mbola voatazona eto ary mifety amin'izany miaraka aminareo mianadahy sy ny vahoaka malagasy iray manontolo ihany koa na dia mba ny fanariko aza mba akalaza an'izany fetiny iray izany miaraka amin'ny fianakaviana. Mbola zao tao hoe iandrekinan'ny firenena ihany koa Andriamatoa Andry Rajoelina. Tonga dia hiditra anatin'ny votoatan'ny fandarana angamba isika apetraka ny fanontaniana voalohany inona moa Andriamatoa filohana tonga antsika tonga amin'izao toe-java-misy amin'izao fotoana izao. Ya, betsaka tokoa ny fanontaniana, betsaka ny aya hoe taisika ny ainga inona ny tanjona tiana tongavana ary aiza ho aizitsika izao manoloana ny raharaham-pirenena ka niraisina ho adidy ary ataoko fa lahara-pamehana eto amin'ny firenena ny milaza ny marina indrindra manorotra ny lalana tokony ho ale manoloana ny zava-misy sy ny zava-mitranga eto anivon'ny firenena. Tsara lazaintsika angambany fa tsika telo mianadahy dia tetrotsika tamin'ny 23 mars izany hoe roa volana sy tapany dia tetotsika tamin'izay fotoana izay dia anisan'ny sitona lakilosy ny tenako nilaza fa rano lalam-pifidianana volavolan lalam-pifidianana natolotry ny fanjakana tamin'iny fotoana iny dia hiteraka korotana hiteraka savorovory eto anivon'ny fiarahamonina sy ny tany ka zay no nandraisako adidy nilaza ny tsy fetezan'iny volavolan-dalàna iny. Iny volavolan-dalàna iny no niteraka an'izao olana fisedrana diavin'ny firenena ankehitriny ary iny volavolan-dalàna iny no niteraka ihany koa ny azo lazaina hoe volavolan-dalàna lasa niteraka kolokolo tao anatin'iny satria fantatrareo tsy overenako ny zavatra nisy niteraka ihany koa fahafatesan'olona satria nisy ny namony aigna tao anatin'izany volavolan-dalàna tsy nikeny ny besiny maro izay ka zay indrindra no tsara jerevana hoe inona moa zany ny zavatra nitranga rehefa natao ambiletra ny fandaniana ny volavolan-dalàna iny dia natonga nareo asolom-bavam-bahoaka tsy nitovy hevitra ary nijoro tamin'ny heviny tsy fetezana iny natonga an'izy ireo nakeny amin'ny lapan'ny tanàna hoe rehefa tsisy fienoana tsony tao anatin'ny antenimieram-pirenena dia nidina teny amin'ny lapan'ny tanàna izy ireo tamin'ny fa 1 volana avrily zany hoe ray volana tao aorinan'ny
nandanina niny volavolan-dalàna iny teo zany no niteraka ny olana teto anivony firenena teo ny natoka ny fivakisana teo amin'ny solombavam-bahoaka ary teo ihany koa ny sinny zany hoe ny tsy fanarahan-dalàna zay nampitroatra ny vahoaka malagasy ray manontolo zay nateveny reo syndicat maro samihafa hoajaniko atreo ngamany ny mikasika an'iny fandanina volavolan-dalàna iny dia afaka resantsika miandalana eo ihany koa ny zavatra rehetrarehetra misy ankehitriny sy ny zavatra tokony hatrehan'ny vahoaka malagasy taorin'izay ataontsika hoe fidinana teny amin'ny lapan'ny tanàna izay fidinana solombavam-bahoaka teny amin'ny lapan'ny tanàna izay nisy ny fikatsoana teto amin'ny firenena satria nisy ny fitokonana nisy ny etsika ireo syndicat zay ny amafy tamin'ny fitakina ary ny afary tamin'ny fanapa-kevitra ny teo anivon'ny fisaranavy momba ny lalam-pandrenana fanapa-kevitra ny fisaranavy momba ny lalam-pandrenana zay nitondra tamin'ny fametrahana ny prime ministre izay napetraka araky ny raha fanapa-kevitry ny HCC araky ny voafaritry ny lalam-pandrenana ihany dia avy amin'ny vondrona parlementaire maro anisa eo anivon'ny anteny meram-pirenena fanontaniana mbola mipetraka eny amin'ny vahoaka satria zao ianao vao mifanatrika aminay eto dia miandry izay ihany koa ny vahoaka dia ny hoe avy amin'ny mampara tokoa ve io prime ministre io ny zavatra tsara ho apetraka angamany ao anatin'izay njaka dia tsotra rehefa nidina tena amin'ny kianjany telo amby folo may ny solombavam-bahoaka dia tsara azavaina tsara aloha hoe inona no natonga ny solombavam-bahoaka ny antoko tim sy ny solombavam-bahoaka mapara ny ray hevitra ary ny tsipaka nananda an'iny volavolan-dalàna iny izay dia mijoro foana amin'ny rariny sy intsiny mba hisin'ny filaminana sy ny fitoniana eto amin'ny firenena tsy nanaiky izay satria voalohany aloha tsy ekena ny fanoliana olona amin'ny fifidianana zay antrehana eto amin'ny firenena tsy ny ekena ihany koa ny tetika rehetrarehetra apetraka mba hahafana mifikitra eo amin'ny fitondrana amin'ny alalan'ny fametrahana lalàna zay tsy mifanaraka amin'ny rariny sy intsiny ny fanajariana ny demokrasia na ny fifanimbiasam-pahefana ara-demokratika eto Madagasikara zay no natonga anay niaraka hoe tsy eken'ny mapara raha ohatra ka lalàna mitanila lalàna tsy hitondra fitoniana no apetraka eto amin'ny tany sy ny firenena eto amin'ny fanjakana zay no natonga anay niara-nidina teny reo solombavam-bahoaka ny zavatra lazaiko raha ohatra ka tamin'ny telo amby roapolo mars sika no nanao mifandarana teto noho zany fitakiana maro samihafa zany dia namaly ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana fa betsaka ireo lalàna tsy manaraka ny lalam-panorenana nandrafetana an'iny lalam-pifidianana iny fandresena goavana zany ho an'ny solombavam-bahoaka telo amby fidipolo satria nanana ny rariny izy ireo nanana ny intsiny satria lalam-panorenana lalàna tsy manaraka ny lalam-panorenana no natolotry ny gouvernement tateo aloha raha ny rariny sy intsiny dia tsy tokony niandry fanapa-kevitry ny HCC tateo arina ny gouvernement vao nametra-pelana fa tokony avy hatrany dia nametra-pelana toy izany raisiko ohatra fotsiny ny tany Londres rehefa nilaza ny vahoaka hoe tokony hiala ao anatin'ny vondrona européanina ny firenena tany Grande Bretagne dia rehefa nanapa-kevitra ny vahoaka dia nametra-pelana ny prime ministre zany hoe tsy tokony niandry akory zany fa mbola nifikitra teo ihany
ny gouvernemanta ny prime ministre teo aloha sy ny ministra rehetrarehetra. Rehefa vita zay zavatra zay a dia mitaky ny solombavam-bahoaka hoe tsy tafapetraka ny haute cour de justice. Misy fanarandalana sy fifanitsikitsahana ny lalam-panorenana zay anifanesy loatra nataony ny filo dia rariny sintsiny raha nitaky an'izany ireo solombavam-bahoaka dia nety zany ny fitakiana teo amin'ny 15 telo amby folo May. Rehefa namaly kosa ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana namoaka ny fanapahan-kevitra tamin'ny 5 amby roapolo May 7 amby folo sy 4 arivo zay décision mitondra ny laharana numéro 18 na fa 7 amby folo mety tsy nahafapo atsika rehetrarehetra io didy io nefa rehefa didy zany no mipetraka dia tsy azo ivalozana fa tsy maintsy tanterahana. Ny tao anatin'io didy io dia miverina amin'ny fanontaniany namananjaka hoe ahoana moa ny prime ministre. Tao anatin'io didy io dia milaza mazava tsara fa ny antoko na ny vondrona antoko manana ny salanisabe indrindra no manolotra ny prime ministre. Tsy nilavolevina tamin'izany ny tenako satria raha tamin'ny vao nanomboka izao fitondrana zao dia efa nitaky zay hoe tsy manara-dalàna ny fanendrena ny prime ministre. Ary efa namoaka didy ny HCC tamin'izany zay milaza veriny HCC ankehitriny hoe miveriny tsika amin'ny ordre constitutionnel na ny fanarahana ny lalam-panorenana. Eto dia mamela anay ianao zaka mba amaky kely hatria amin'ny teny vazaha izy ity ny avis numéro 1 ny HCC zay nilaza tamin'izany fotoana zany satria vao mivoaka tamin'ny crise tsika dia zao no lazay ny zany didy zany. Mazava be ozy izy hoe considérant qu'en principe lorsque les dispositions constitutionnelles sont claires, il n'y a pas lieu à les interpréter. Considérant cependant que force est de constater que les dispositions de l'article 54 de la Constitution font l'objet de diverses interprétations au sein de la société. Ataoko amin'ny teny gasy moa izy fa ty moa dia efa betsaka ny mahafantatra fa ho an'ny vahoaka malagasy ray manontolo hoe rehefa mazava ozy izy ny voalaza ny lalam-panorenana dia tsy misy ampiny akory anazavanay anio fepetra na artikla na fitsipika ao anatin'ny lalam-panorenana io. Nefa ozy izy dia angatahany zay ary betsaka ny fomba fanehoana sy mifandraisana an'io article 54 io dia ho azavaina ihany le izy. Milaza ny HCC tamin'izay fotoana zay hoe qu'en tout état de cause, en cette période de retour à l'ordre constitutionnel, prônant le respect de l'état de droit, les dispositions constitutionnelles doivent être scrupuleusement respectées. Dia mbola niteny ihany ny haute cour constitutionnelle hoe amin'izao fotoana iverenana amin'ny ara-dalàna zao dia tokony arahana antsakany sy andavany ny voalazany lalam-panorenana. Milaza izy avy eo hoe considérant que la lecture combinée des articles 54 et 72 de la Constitution fait ressortir que la notion de majorité pour la présentation du Premier ministre ne saurait résulter d'une coalition post-électorale des partis, mais plutôt d'un constat issu des résultats définitifs proclamés par la Cour électorale spéciale et faisant ressortir le parti ou groupe de partis légalement constitués ayant déposé une liste unique et commune lors du dépôt de candidature et ayant obtenu le plus grand nombre de députés élus.
nazava-be. Dia milaza izy hoe efa misy ny article 54 zay tokony hovakiana miaraka amin'ny article 72. Le 72 io dia tsy ny fifafaty-badia ny antokona ny député ohatran'izao tsika amin'ny teny zao hoe avy ato dia hivadika ato efa niteny notre cour constitutionnel tamin'izany ary niteny izy hoe ny fanendrehana amin'ny prime ministre ozy izy dia tsy tokony ho faritana rehefa vita ny fifidianana fa ny vondrona antoko na ny antoko zay nametraka listra iray na lista unika melohan'ny fifidianana ka zay nahazo ny maro anisa indrindra no manolotra ny prime ministre. Ny zavatra mampahalailo amintsika dia ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana sy ny lalàna velona eto amin'ny firenena. Raha najana ny lalam-panorenana tsy tonga amin'izao savorovoro eo anivon'ny androm-panjakana izao itsika. Nilaza ny haute cour constitutionnelle tamin'io andro io ary ny article 1er ny décision de hoe en conséquent la haute cour constitutionnelle émet l'avis que article 1er la présentation du premier ministre revient aux partis ou groupes de partis légalement constitués lors du dépôt de candidature et ayant obtenu le plus grand nombre de députés aux élections législatives. Efa taona sy tapany aty arintsika tompoko vonverina amin'ny zavatra efa tokony natao efa taona sy tapany lasa zay. Zay ny zava-misy, zay ny zavatra mitranga ary izahay ny tenako manokana dia efa ombieny no ny teny an'io hoe arao ny lalam-panorenana fa tsisy ny eno moa zahay ary ny olana ihany koa dia ohatran'izay ihany koa le vahoaka tsy nisy ny eno nandritra an'izay efa taon'izay. Mbola misy fotoana an'izao mba hinonana dia kely azy any vahoaka malagasy. Ny teny ianao teo nizaka hoe ny prime ministre ave dia ny mapara no nanolotra azy. Eto dia miteny misy fa manoloana ny fanapa-kevitra ny raisin'ny HCC na ny fitsarana avy momba lalam-panorenana zay milaza fa ny prime ministre dia tokony atolotra manoloana n'le arehan'ny haute cour constitutionnelle le avis numéro 1 ity sy ny arrêt numéro 11 ny CES dia ny mapara no nanolotra ny prime ministre zay nitatana ny gouvernement ankehitriny dia ny prime ministre Christian Tchai izany. Be dia be ny zavatra mitranga atao anatin'io fa afaka lazaiko ihany raha ohatra ka sitrakareo raha tianareo hoe inona moa no natonga ny Christian Tchai ho prime ministre natolotry ny mapara. Fa zay zany mikasika an'iny eto dia amariniko fa ny tenako niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka za no nanasonia nadefa ny anaran'ny Christian Tchai zay ho atolotra hitondra ny zao gouvernement zao ao anatin'izao processus iainantsika sy diavintsika amin'izao fotoana izao. Andriamatoa Filoha, laza renao fa ny anareo mapara ny fanendrena ny prime ministre izany hoe nareo ny nanendra ny prime ministre Christian Tchai eo ambony eo alohan'ny gouvernement. Amin'izao fotoana izao nefa ny betsaka no taky ny fialan'ny ministre HVM ao anatin'ny gouvernement satria mbola mipetraka ny gouvernement mbola tafiditra ao anatin'ny gouvernement ihany ireo londoany ao amin'ny HVM izay efa nitakiany olona hatramin'izay ny fialany. Tafiditra ao anatin'izany ohatra ny ministre Marie-Antoine de Dieu izay tao amin'ny FOPIS teo aloha tafiditra ao amin'ny poste izy ankehitriny izay mbola tsy eken'ny syndicat sy ny mpiasa ao amin'ny poste nefany ny fipetrahany eo amin'izay ministèran'ny poste izay anisany miteraka resabe ihany koa ohatra ny fanendrena ny Andriamatoa Rina Andriamandavy ho lasa ministre ny serasera eo ihany koa ireo ministre ny Henri Rabarinjaka ohatra izay tena mbola takiany olona ny fialana amin'izao fotoana izao. Fantanena mipetraka Andriamatoa Filoha dia ny hoe Andriamatoa Christian Tchai tokoa ve no nanolotra an'ireo ministre HVM ireo mbola ao anatin'ny gouvernement izay tataniny. Rehako nate
ny asorenana ny akivina ny fahasorana eo amin'ny akamaroany olona mikasika ny gouvernementa zay mitsangana ankehitriny indrindra moa zany fa mikasika ny tsy fanekena an'ireo ministra sasatsasany maromaro no lazainao teo. Eto a dia ary lazainao teo hoe ny premier ministre Christian Tchey marina ve no nanolotra an'ireo ministre ireo ary tena misimitsy ary no nilaza azy hoe mamadika ny mapara na diso mirona loatra makany amin'ny fitondrana ankehitriny satria raha nitaratra hita amin'ny gouvernement ankehitriny marina dia to mbola ireo manao kravaty mangamanga no betsaka ao anatin'izany gouvernement izany ary rariny sintsiny raha ohatra ka zay ny eritreritry ny besiny maro ankehitriny. Eto dia te milaza aminao hoe raha ny fanapa-kevitra ny raisin'ny HCC dia nametra ny fotoana ananganana an'izany gouvernement zany satria tao anatin'ity dia ny hoe le président ao anatin'ny article 6 le président de la République nomme les ministres sur proposition du premier ministre. Marina mihitsy ny teninao hoe tokony proposition ny premier ministre no anendrena ny gouvernement. Eto zany dia te ilaza amin'ny hoe latsinainy ny fotoana anendrena fempotoana farany nanendrena n'iny gouvernement iny. Ny zavatra nitranga sy nisy dia ny mapara nitondra ny listany nakany amin'ny premier ministre ary anisan'ny noentina teo anivon'ny filoha ny hoe reto ny ministra mapara iza no mety iza no tsoekena so nisy karazana taratasy mifandefasana hoe ito lito tokony soloana ito lito mety ety ito aleo zao no mety azy zay zany ny andraikitra tena nisy proposition marina avy any amin'ny premier ministre. Ohatr'izay koa ireo antoko maro samihafa tokony andrafitra ny gouvernement zay nanatitra ny atota taratasy ny CV tany amin'ny premier ministre. Ohatr'izay ihany koa ireo tsy miankina rehetra. Eto zany dia te ilaza amin'ny hoe ny fandrafitana ny gouvernement io dia efa nisy clé de répartition zay efa nitsinjaraina ny andraikitra na ny toerana zay tokony omena ny tsirairay avy tao anatin'ny zany fandrafitana ny gouvernement zany. Ny zavatra nisy ary zany teneny hoe marina ny tokony holazainy ary io le tsy fenona no mampiteraka fisitana fisarahana ary tsy afahatsika tena miroso amin'ny zavatra tena tokony votoatondresaka tokony ho atao. Ny gouvernement zay nitsangana dia ny alatsinay ny tokony hoe tamin'ny valora sasany na tamin'ny sivy no tokony ho tonga any amin'ny premier ministre ny listra n'ireo entité hafa na antoko hafa indrindra moa zany fa eo anivony ny fitondram-panjakana andrafetana an'izany gouvernement zany fa tsy tonga io tamin'ny valora sasany tamin'ny sivy tamin'ny folo tamin'ny raiky amby folo tamin'ny ray tamin'ny roa ary lasan'ny premier ministre nakany amin'ny lapa mpanjakana tany Iavoloha amin'ny telo no tokony ho ajoro ny gouvernement. Zany hoe na ny tenako zany na ny premier ministre dia tsisy nafantatra zay olona andrafitra ny gouvernement akoatra ny avy aty amin'ny mapara dia ny any amin'ny team koa zany zay efa lasa tany fa reo atoko hafa dia tsisy fantatra ny tokony andrafitra an'izany zavatra rehetrarehetra. Teo zany no nipetraka ny olana satria
lasa betsaka lay olona na ministra avy any amin'ny fitondram-panjakana ka io tsy fanatanterahana ny teny nomeny io no matetika manimba ny fanaovana politika eto amintsika ary za dia mihevitra mihitsy hoe mbola fotoana n'izao angambana ahafahana mifandinika ny fampiresaka eo anivony prime ministre sy ny filoha any repoblika ankehitriny misy olona vitsivitsy tsy eken'ny olona mihitsy ao anatiny io gouvernement io ataoko fa tsy hafaty any fitondrana ankehitriny na ny filoha-pirenena no mijery akaiky an'izany mba ahafahana mamany olana une bonne fois pour toutes izy ny fitenenana hoe amin'ny teny vahiny hoe mba ahafahana mamany olana tanteraka ao anatin'izao zavatra lalovan'ny firenena zao zany hoe tsisy nafantatra zany ny prime ministre fa rehefa tonga tany iavoloha vao nahita hoe reto ny lista ny gouvernementa avy any amin'ny HVM ary teo ihany koa zay somary gaga satria nisy entité hafa tokony nandrafitra ihany koa an'izany gouvernement zany nefa tsy tantaratra tao anatin'izany fandrafetana ny gouvernement zany za eto dia tiako tsipihana kely no hoe tsy mendrika ny ady seza tsony ny vahoaka malagasy zay endrika ivelany amin'ny fedivatseza ny tsy fisian'ny fandeferana eto amin'ny tany sy ny firenena zay no mahatonga foana ny savorivory eto amintsika efa tokony roso amin'ny zavatra fa ny malagasy ankehitriny efa leo korotana leo krizy ny vahoaka malagasy ankehitriny ka zay ny tokony hojerevana ny vahaolana mino fa zavatra tsy sarotro zany fa afaka atao tsara ny mandravana an'izay disadisa kely mety na tsy fifatovizan'ny fomba fijery ao anatin'ny fandrafetana an'izay gouvernement zay zany raha toa filohan-tezezamita teo aloha ohatrany hoe tehiverina kely any tary amin'le fitakina nataony ireo solombahoaka telo amin'ny fitopolo teny amin'ny kanja ny telo amby folo me raha ny fitakina teny amboalohany mantsy dia mikasika ny hoe raha tsy misy ny satria le fitoriana mipetraka zay teny amin'ny HCC dia hoe misy ny tsy fanajana lanam-pandroena mipetraka ny nataony ny filohampirenena noho ny tsy fametrahany ny fisaranavo dia takiny zareo aorin'izay noho zay tsy fanajana ny lalam-pandroena zay dia takiny izy ireo ny fametram-pialana ny filohampirenena taorinyny raha efa nanapa-kevitra navoaka ny HCC nefa dia ataontsika hoe nanaiky ny HCC ny amin'izay tsy fanarahan-dalàna lalam-pandrenana izay fa kosa tsy misy mihitsy tao ny filazana ny amin'ny fanesorana ny filohampirenena fa nifantoka tamin'ny fanaovana teo anivo mikambana eo anivo ny gouvernement mametra-panontaniana ny mpanara vaovao ny amin'ny hoe satria ny avaty amaparany koa ohatrany tsy nanatsikafina loatra izay resaka izay tsony dia hoe misy ve ny fanarahana ambadika nataon'ny filohan'ny tezamita andry Irina Rajoelina sy ny filoha Rajaonarmampianina ka natonga izay ohatrany hoe filaminana taoka taorininy izay fanapa-kevitra ny HCC zay zao ny zavatra misy ary ny zavatra tsara ho fantatritsika rehefa namaly ny HCC hoe ravana ny gouvernement dia tsy maintsy ny ravana ny gouvernement atsangana ny gouvernement vaovao hitondratsika makany amin'ny fividianana dia tsy azo ivalozana zany zay ny manara-dalàna rehefa miteny ary ny HCC hoe ary zay eo masarotra an'le izy satria rehefa miteny ny HCC hoe mijanona eo toerany ny filoha ary vakio eto dia manasa atsika tsara maky an'le décision ny HCC dia misy fepetra maromaro no resany tato hoe hoesorina ny ravana ny gouvernement manendry prime ministre vaovao atsangana ny gouvernement vaovao tokony atao ny fividianana ao anatin'ny fotoana aingana farak'izay aingana zao zany ny zavatra misy ao anatin'izay rehefa tiany no lazain'ny HCC dia tsy azo ivalozana raha ohatra tsika ka tsy anaiky sy anaraka an'ity dia
etara indray zany ny anaovana ny fifidianana dia etara indray zany a ny fametrapelany le flo satria le flo raha ilatsaka hovidina izy dia tsy maintsy mametrapelana enimpolo andro milohan'ny fifidianana ny anay dia ny fanajana ny décision napetraky ny HCC ny fifanarahana hoe fifanarahana manokana fifanarahana miafina tsy misy fifanarahana atao miafina ary ny anay tsy ady seza no natonga ny mamparaniditra tao fa ny zavatra mamaika atsika ary eto nanaovako antso avy ny vahoaka malagasy ray manontolo raha ady seza no natao milaza anareo fa mbola tsy voatsagna ny gouvernement io am'izao tsika miteny zao nampandeferinay ny ampipo na ministera mikarakara ny mponina ary zay tsy misy budget no menanay dia ny raisinay ampitiavana zany satria ny mponina no tokony ho karakaraina sy ny tokony enona eto amin'ity tany sy mifanjakana ity alohanay nakany ministerany mponina zay ny adyvarotra hoe alohanay ny ministerany arenakibony tany satria tsy androbany arenakibony tany ny atongavanay fa ikarakara ny vahoaka malagasy ny jivanay ary hoe tokony mba ho atao ny fanajarinany tany mikasika ny fananatany satria zay dia tsy manaiky mihitsy an'io Z2S natao io ary tsisy soni mikasika an'izany eto raha mbola ministra mapara mikasika ny fananatany omena ny vahiny raha mbola ministra mapara ny ao amin'ny zany aménagement du territoire zany tsy fedizatseza zany nataonay fa eto dia milaza amintsika fotsiny areto ny zavatra tena tokony ho ataontsika sy hibanjinitsika malagasy manomboka androany ity article 8 lazay ny décision an'ny HCCT hoe le gouvernement de consensus mis en place arrête avec la CENI l'organisation de l'élection anticipée durant la saison sèche, assurant des élections libres, honnêtes et transparentes. Mazava be. Ny dingana nataontsika hatreto ny fametrahana ny gouvernement io dia dingana fa tsy tanjona. Tsy maintsy lalovantsika ahafahantsika mahatonga antsika makany amin'ilay fifidianana. Ny olana misy eto amintsika dia ny tsy fanekeny ny akamaroan'ny olona ankehitriny ny fitantanana sy ny fanitsakatsahana ny lalàna zay be loatra nataony ny fitondrana ny vahaolana tsotra dia ny fametrahantsika ny fametrahany gouvernement tan'io article 8 io ny hoe avoay ny datim-pifidianana fifidianana tokony atao ao anatin'ny fotoana mahamaitany zay le hoe élection anticipée tokony ho atao ary tsy maintsy atao amin'ity taon'ity ny gouvernement taherahana dia io zany no iandraikitra ny fahadiovany zany fifidianana zany mba fifidianana madio mangarahara andraisany rehetra anjara ary za dia miteny hoe zay no andrasan'ny vahoaka malagasy ankehitriny avoay ny datim-pifidianana ahafahany rehetra manomana an'izany fifidianana zany ary indrindra ihany koa mba hahafantarana hoe iza no candidat amin'izany fifidianana ho avy eto amin'ny firenena zany ankehitriny ahoana moa no tenenan'ny olona hoe candidat nefa ny datim-pifidianana ary mbola tsy fantatra dia avoa ny datim-pifidianana dia ho fantatsika ho fantatry ny vahoaka malagasy hoe iza ny candidat inona ny programme hoetiny inona ny tetikasa hoetiny anavotana an'ny firenena any ny tokony ho masotsika androany ny fijerevana ny lisym-pifidianana ny fanadiovana an'izany ary tokony ary efa nangatahako tamin'ny ny CENI io nangatahako ihany koa tamin'ny ny Union européenne sy Nations Unies ny hoe ny lisym-pifidianana rehetra dia tokony ananany candidat tsirairay avy ahafahana mijery dia nyzao ireo lista any fotony eo anivon'ny fokotany eo anivon'ny district eo anivon'ny région ary eo anivon'ny Madagasikara ray manontolo zay no lahara-pamehana ankehitriny za eto dia miteny hoe oka re zay ny fidivatseza oka re zay ny fanakorontanana rehefa tsy tiantsika tsy tianareo le flo
dia any amin'ny fividianana no isanctionnena azy rehefa mivoaka ny datim-pividianana satria eto matsy ny teniny seni ihany koa hoe afaka atao izy izy a ny mamoaka ny datim-pividianana amin'ny 7 aogostra angamba le daty navoakany zareo zay afaka tanterahana ny filohan'ny seni a no namoaka an'io fa tsy za afaka atao izy izy ny manatanteraka an'izany afaka atao ihany koa izy izy manao fividianana amin'ny volana novembre ka eto a zany raha ohatra ka amin'ny volana 29 août zany ny anaovana ny fividianana dia raha milatsaka zany le filoham-pireneny ankehitriny dia amin'ny 29 juin zany no démissione satria 80 andro melo mametra-pelana zany hoe afaka 12 andro zany de mametra-pilana le filoha de mamaly ny etaetan'ny olona tena amin'ny 13 miala tsy maintsy miala izy satria tsy maintsy manaraka ny lalam-panorenana ary tsika de tsy anaiky mihitsy raha am'izao mbola izy tsy anaraka tsony ny lalam-panorenana raha miteny ndray ny seni hoe amin'ny volana octobre de amin'ny volana août zany izy tsy maintsy mametra-pelana zay le zavatra misy zany hoe afaka rovolana zany de tsy maintsy mametra-pelana le filoha amperinasy ankehitriny ninina zany lalana ale tsy maintsy mametra-pelana le filoha eo atoerana ankehitriny raha toa ka iroso sy ilatsaka anisan'ny ovidina am'izany fividianana ho atao eto amin'ny tany sy ny fireneny zany andray matoa filoha iverenako kely le hoe dingana iray nametrana ny gouvernement io mbola hitantsika amin'izao fotoana izao a ny tolony amin'ny 15 13 mai maninona ny mbola misy ny tolony amin'ny 15 13 mai raha efa mipetraka izay dingana izay hoe gouvernement ta ho any amin'ny fividianana zao a za moa efa nilaza teo hoe le vahoaka koa tsy afaka fitahantsika raha nidina ny vahoaka nakeny amin'ny 15 13 mai tamin'ny faraiky amin'ny 20 ny volana aprily de nilaza hoe tsy ekenay io lalàna io arariny sintsiny zany satria raha iny lalàna iny no nanaovana ny fividianana teto amintsika dia rotana ary fifandonana no nisy teto amin'ny firenena rariny loatra raha tsy nanaiky ny vahoaka hoe tsy mety raha io lalàna io efa vita iny efa lalàna anaovana ny fividianana ankehitriny a de mety ary mifanaraka amin'ny lalàna velona tokony ikarakarana an'izany fividianana zany fandraisena voalohany zany zay ho an'ny vahoaka sy ho an'ny solombavambahoaka rehefa nytoy ny tolona tena amin'ny 13 mai ka nangataka ny hoe miala ny filoha nametraka ny requête teo anivon'ny HCC mbola légal zany manara-dalàny zany satria afaka atao tsara ny fametrahana an'izay rehefa namaly ny HCC ny hoe tsy miala ny filoha tsy mahafapo atsika zany fa raha feto ny gouvernementa de ataovy ny fividianana io zany ny tsy azo ivalosana fa tokony ho tanterahana ny filazana ny zavatra hafa akoatran'izay dia tsy mety satria tokony io zany no arahana ankehitriny manjary mitondrotsika makany amin'ny lalana tsy izy ary tsy zany ny fanirian'ny vahoaka tsy zany ny faniritsika rehetrarehetra fa ny fanatanterahana nyty antsakany sy andavany efa mirafitro ny gouvernementa dia mangatakitsika avoainy datim-pividianana ary ny fividianana dia atao amin'ny fotoana maitany zay ny andrasantsika ankehitriny za mihiny fa mifangatana zavatra ivelan'izay dia tsy manaraka ny lalàna fa ny zavatra ao anatin'ny voalaza ao anatin'ny ty manara-dalàna zay a no zavatra tokony ho atao sy tokony ho apetraka zany hoe raha azoko tsara ny fantaniny nate hoe ahoana moa zany mbola mitoy ny any amin'ny 15 13 mai say de mitena avion ny daty fividianana rehefa mivoaka ny daty mpividianana ka mety ary mifanaraka amin'ny zavatra lazain'ny HCC dia tsy tokony iziriziry amin'ny hevin-tsony ny tsirairay avy fa ampandefitra ny ampony ary ijery
ny tombontsoa amboniny firenena ary samy mikarakara androso iroso amin'izany zavatra tokony atao ho tanterahana eto amin'ny firenena zay. Ny toeran'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena tompoko tamin'ny ataontsika hoe famahana ny krisy nandalovan'ny firenena teo anisan'ny ataontsika hoe mampametra fantaninany maro ihany koa ny amin'izay hoe toerana raisin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena be loatra amin'ny fitantanana ny raharaha eto Madagasikara. So antarana mitovy hevitra amin'izay na tsy mitovy ny isan'ny fanazavana teknika sy politika nazavainao teo fa ny olona dia mahita ihany koa fa na ny filohan'ny pirenena amin'izao fotoana izao na lohan'ny televizioneta telo Andry Nirina Rajoelina dia samy noentin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena avokoa anaiky ny fandaminana izay mipetraka eo. Mety mitombola ve? Za injaka dia izao ny tenako manokana dia mijoro amin'ny hevitra hatramin'ny farany. Tsy mivadibadika amin'ny fomba fihevitra sy ny fomba fisainana fa ny lalana sy ny tanjona napetraka dia tsisy miova. Mikasika ny fianakaviam-be iraisam-pirenena dia za miteny anao fa mazana be ny resaka tamin'ny zareo. Mazana ny antony dia satria izao tsy mitovy hevitra tanteraka amin'ny fomba fijeriko amin'ny fomba famahana amin'izao lalana izorana amahana an'izao krizy izao. Kanefa noho ny fifandresen-dahatra dia milazanao fa tonga tamin'ny zavatra tiatsika atongavana ny resaka natao tao amin'ireo. Ary izay indrindra no holazaiko hoe tsy misy mihitsy teritery nahazo anahy. Raha ny teritery no resahana tsy tonga tamin'izao dingan'izao tsika, tsy tonga tamin'izao lalana diavintsika izao tsika. Hafa ny hevitry ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ary hafa ny hevitritsika malagasy. Ny zavatra mitranga ankehitriny dia ataoko mihitsy fa tsy vao zao akory no lazaiko hoe ny resaka tamin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ary tsy vao zao ihany koa no niditra tamin'ny sehatry ny fifampiresana amana ny olan'izany. Tsika malagasy no nanapa-kevitra ny lalàna avy any amin'ny HCC no ho tanterahana fa tsy ny fianakaviam-be iraisam-pirenena no aneratsika amin'ny lalana tokony izorana sy amin'ny fanapa-kevitra tiatsika atao anavotana an'ity firenena ity. Andriamatoa Filoha, resaka fifidianana teo ianao, fifidianana mialohan'ny fotoana. Mipetraka ihany anefa ny fanontaniako hoe maro ao anatin'ny gouvernement ny antoko HVM. Azo heverina ve izany hoe io antoko io gouvernement izay misy amin'izao fotoana izao io dia hiantoka fifidianana madio sy mangarahara. Efa hitantsika anefa ny ministra HVM sy ny fombany amin'ny fandrafetana n'iny lalam-pifidianana iny izay na tiatsika na sy tiatsika tafiditra tao anatin'ny fandrafetana ny volavolan-dalàna teo aloha iny ireo ministra HVM ireo satria mbola tao anatin'ilay gouvernement teo aloha nandrafitra n'iny volavolan-dalàna iny. Mbola tafaverina ao anatin'ny gouvernement ihany nefa izy ireo amin'izao fotoana izao. Azo heverina ve fa io gouvernement io ametraka an'izay fifidianana madio sy mangarahara izay raha andeha amin'ny fifidianana isika? Ny tsika dia ny hoe ny fanaraha-maso ny fikarakarana ny fifidianana. Mifijerena ihany koa fandehana ny raharam-pirenena ny zavatra tokony ho atao. Ny gouvernement io tokony hiantoka an'izay fifidianana madio sy mangarahara andraisany rehetra anjara izay. Tsy fidivan-tseza ho no lahara-pamehana ho atsika, ho anay, ary tsy mendrika an'izany intsony ny vahoaka malagasy. Zay ny antony hoe tsy niady isa ny mapara, tsy niady toerana ny mapara. Ary za eto dia amafisiko mihitsy fa ny maparany ny tenako ny izahay efa vonina hiatrika ny fividianany naniditra tao anatin'ny gouvernement na tsy niditra ny lalàna no hoe atovy madio ny lalàna, atovy mangarahara ny lalàna. Zay no zavatra mamaiky ary raha ohatra tsika ka amin'izao mbola hifandrivotra amin'izany resaka toerana izany, amin'izany resaka sezy zany, mba mamenatra ihany ani zany sady zao ny zavatra faharoa ny tiako ho lazaina amintsika ny zavatra lehibe. Tokony endrika hafa no aseho antsika eo anatrehan'izao tontolo izao n'izany Madagasikara zany. Ny endrika hafa dia ny hoe
aloha tsy asiantsika ntsony ny hoe mikorotana ao Madagasikara efa lazaigny zareo moa na de révolution hoe fanonganam-panjakana foana ny misy ao Madagasikara tsy endrika ohatr'izay ntsony fa ny afahantsika mampandroso an'ity fireneny ity de nisiny ny fifandimbiasam-pahefana amin'ny alalan'ny fifidianana. Za nanao passation démocratique tamin'ny 2013 tamin'ny alalan'ny fifidianana. Ny faniriko dia tsy ao anatin'ny endrika krizy intsony no ahitany zao tontolo zao ny Madagasikara satria zava-dehibe loatra ny hoe jerevy tsara ny hoe afahantsika mandroso ao anatin'ny filaminana ary nisiny fifandimbiasam-pahefana. Nanao ny IEM teto nandray vahiny maro be tsika. Ny salasala ireo mpandray anjara tamin'izany hoe ohatrany misy korotana any aminareo sa hoe jerevy ny organisation izay ny manasa anareo fa tsisy korotana zany aty fa fitakina ny zavatra misy. No tonga datiry zareo dia araky ny teny hoe varina na surpris hoe ay firenena milamina marina aty Madagasikara na de hoe nalaza hoe mikorotana azy. Ny tiako lazaina de hoe tsy mendrika korotana ntsony tsika ary tokony zavatra tontolo vaovao tokony zavatra mba anana ny zao tontolo zao fitokisana ny zavatra hitranga eto amin'ny firenena satria lehibe loatra ny fampandrosoana tytsika hoentina eo anivon'ny ty fireneny ty. Zay ny antony no tsy eritreretana intsony hoe andaondray hiady varotra fa kosa marina ny teneninao hoe tokony misy fanamboarana kely ihany atao eo anivon'io gouvernement io satria tsy manome an'le endrika ihany koa tiatsika apetraka amin'izany hoe gouvernementa tena hitondra atsika makany amin'ny fifidianana madio zay. Efa nisy ny imbesana zay IEM zay ihany ianao ataontsika hoe misy tsikera ihany koa ho aminao aloha de mety teo aloha ndray tsika hoe fa maninona no vahiny no atao miady hevitra sy ataontsika ny hoe miresaka ny momba izay IEM hoentina mampandroso any Madagasikara izay. Io moa njakany tsy mahavarina manao ianao misy mitsikera tsy manao ianao misy mitsikera ninona zavatra ataontsika eto na malagasy daholo natao teo de nisy indray ny teny hoe tsika gasy any fa tsy mahavita azy fa maninona no tsy mba asiana ny any ivelany. Zao ny zavatra lazaiko ny IEM dia sehatra anankiray hivondrona ny ireo manampahaizana na avy eto ivelany na avy eto atoerana na avy any ivelany. Natolotra teo angamba ny njaka atao amin'ny Carleton ireo experts nationaux zay tsy mpanao politika fa zay avy eto atoerana manana ny fahaiza-manao manokana manampy sy mandrafitra ny IEM ankehitriny. Nalaitsika ny olona avy any ivelany satria zareo reny no manana ny expertise na ny fahaiza-manao amin'ny globalité ny zavatra misy eo anivon'izao tontolo zao sy aty Afrika hoe fa maninona moa Madagasikara no tsy mandroso fa maninona moa tsika no anisan'ny firenena mahantra indrindra eran-tany dia zay le hoe ao anatin'ny fahaiza-manao ny tsirairay avy ny fifanakalozana no noentina hitondra hevitra andrafitra ny fomba afahantsika mampandroso an'ity firenena malagasy ity. Fa mikasika an'izay de teneniko anao ihany iny le hoe forum international zay le IEM natao tao amin'ny Carleton fa zao zany tsika nantenako dia anao IEM manerana ny Madagasikara ary tsy misy vahiny ao fa gasy daholo za mihitsy nitondra an'io miaraka amin'ny teknisianina malagasy hitety faritra rehetrarehetra hijery ny olana iainany vahoaka malagasy ary ahafahana mifanakalo hevitra amin'ny fomba fampandrosoana tiana hoentina sy tiana piarina isaky ny districta eto a Madagasikara ka tsy tokony ahiatsika fa ilaitsika ihany koa ny fahaiza-manao ny avy any ivelany fa ny malagasy ihany koa de mahafantatra ny olana iainany mahafantatra ny vahaolana tokony hoentina ary zay ny zavatra tiatsika atao hoe mba tokony misy programme lehibe hifandraisan'ny malagasy ray manontolo hoentina ana leader anankiray zay hitondra ny tena fampandrosoana eto amin'ity firenentsika ity.
faraparanatsika angam-panjaka ny fandarana fanontaniana kely ray angamba alohana marana anazy misy ihany koa raha ataontsika ny hoe misy ny ataontsika hoe ny HVM tetsekilany a misy ny hetsika izay nikarakarainy ireo solom-bavim-bahoaka 3 tetsy amin'ny kianjany 3 me fa misy ihany koa etsy ankilan'izay a ireo ataontsika ny hoe antoko politika izay nivory a na tetsy amin'ny CCI Vato izany a na mbola manohy ny hetsika ireo a tretsy amin'ny hôtel Colbert amin'izao fotoana izao izay mitaky a ataontsika ny hoe ataontsika hoe fanamboarana avy any fotony na reo fondation a ataondreo ahoana fahitanao a ia izay indrindra maty ahoana fahitanao an'izay a hetsika afa mitokana izay indray za mino a ny olana misy atao amintsika ankehitriny dia ny finoana ny vahoaka ny famalina ny hitahitam-bahoaka ary indrindra ny fitondrana ny fampandrosoana miala avy amin'ny olona zay mieritreritra fa tokony hitondra sy hanavitra nyity firenena ity tsirairay avy raha misy olona hafa manana heritreritra na hevitra hafa hanavotana nyity firenena ity dia any amin'ny fampielezan-kevitra izy no tokony hitondra hoe zao no fahitako sy fanarenana hatrany fotony atao a eto amin'ny firenena za koa ne ny olona rehetrarehetra ne na ny candidat mety manana an'izay hevitra zay e fa rehefa mitonga ianao eo amin'ny fitondrana dia ampiarinao ny fampanantenana sy ny fomba hitanao anarenana ny firenena fa aleo tsy fitahana ntsony le vahoaka hoe andao indray tsika ave anao teteza mita marina fa za miflohan'ny teteza mita fa tsy mila teo aloha fa tsy mila teteza mita zany ntsony ny vahoaka malagasy tsy mila fanakorontanana ntsony ny vahoaka malagasy fa nytiany olona zao hoe raha ianao ary no filoha dia inona ny zavatra misy fiatraikana aty amin'ny fiainako raha ianao ary no filoha dia inona ny programa na mifanorenana tianao apetraka eto amin'ity firenena ity ka za mahita hoe ny fanaovana hetsika mihoatra ny zavatra tokony ho izy ankehitriny a aloha alefatsika ny débat démocratique andeotsika isala hiaraka hijery ny lisym-pifidianana zany no tokony himasoantsika ankehitriny ahoana ny tena ampadio any fifidianana eto amintsika ngo ho taraikeo za dia miteny ngo ho taraikeo fa any amin'ny fijerevana ny lisym-pifidianana any amin'ny fijerevana ny fomba anaovana ny fifidianana any amin'ny famoahana ny datim-pifidianana indrindraindrindra melohan' zany zavatra rehetrarehetra zany no tokony hifatohan'ny saintsika rehetrarehetra ankehitriny faraparanantsika angamba ny fandarana Andriamatofiloha inona no afatra farany tianao apetraka ho an'ny vahoaka malagasy ny afatra tianao apetraka manoloana an'izao zava-misy rehetrarehetra eto amin'ny firenena izao ia ny afatra farany angamba dia tsotra ao akatoko ny fankalazana ny fetim-pirenentsika ankehitriny tsapako ary fantatro fa betsaka ny fahatsoam-panantenana zay iainany vahoaka malagasy satria tsy mety tonga ilay fandrosoana tsy mety tonga ilay fanirinitsy ny hitahita nandritran'izay naika ny fahaleovana zay dia diso politika malagasy ny antony dia tsotra ny filoham-pirenena zay mifandimby dia vitsy mba tsy ho lazaina hoe tsy nisy mihitsy ny nanomana na nanolotra programa matotra azo tanterahana ao an'ny vahoaka malagasy ka natonga fivakisana fisaratsarahana teto anivon'ny firenena mematotra nefa ny vahoaka malagasy ankehitriny mahafantatra ny zavatra mety mahafantatra ny zavatra tsy mety mahafantatra ny marina sy ny diso ihany koa tokony miray sy mitambatra tsika vahoaka malagasy ray manontolo mba hahafahantsika mitondra marina ny tena fampandrosoana tiana hopetraka eto amin'ity firenena ity tokony miray fo miray saina mametraka amin'ny fitoniana ary mametraka ihany koa ny lamina rehetra mba hisiny zay fifidianana madio sy mangarahary zay eto amin'ny firenena mba hahafahany rehetra mandray anjara ary indrindra mba hainono ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka ny programa anasa
hoentiny candidat tsirairay avy. Ny teny ataoko zany dia miandry fantatra izahay ny vahoaka ny lamina apetraka amin'ny firosoana makany amin'ny fividianana. Any amin'ny fividianantsika no maneho hevitra raha toa mantsika tamin'ny taona 2014 dia nisy no sakanana tsy navelan'ny latsaka nyrotsaka ho vidiana teto amin'ny firenena dia za misy mino ankehitriny fa aleo isafidy malalaka ny vahoaka malagasy, aleo ahita ary aleo mba tsy vote par procuration intsony na hoe fividianana ny olona zay tsy eritreretiny hitondra ny firenena no hitondra ny firenena. Ka ny teniko dia tsotra, tonga angambany zao ny fotoana ary miandry an'izay fotoana zay isika rehetrarehetra anehoana hevitra ahafahana misafidy ny olona zay tokony hitondra ny tany sy ny firenena ary ny mpanjaka. Tapitratra eo ny fandarana manokana ao amin'izao takariva izao, isaorana be dehibe nao Andriamatoa Andry Rajoelina ny vahiny teto amin'izao fandarana manokana izao. Isaorana be dehibe ihany koa Njakandriamahery tao TV Plus Madagasikara niarany sala tamiko nanolotra an'izao fandarana izao. Mamy fotoana antsika rehetrarehetra eo amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.